Fitsikiana ry havana no azontsika mihaona toy izao a, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray fampianarana tsara koa hoentintsika miaina handinihantsika ny tenantsika. Ho aminareo izay nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy Andriamanitsika sy Mpamonjy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny faranantsaran'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma 21 jona 2024, ibanjinantsika ireo hevitra hoe miaro ny olony ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka aty ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpiady mahery Ianao, ary tsy mba mandao amin'ny ady atrehina fa mamehy anjara toerana miavaka ho an'ny olonao. Hilaza ny amin'ny teninao ho an'ny mpino tsirairay. Koa mankalaza sy midera me voninahitra Anao izay noho izany fitiavana noho izany toetra asehonao anay izany. Tompo o, fantatrao ny fahalemenay, koa mangataka famindramponao hatrany izahay. Mamindrà fo aminay e, mamelà ny helokay. Fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana mba hahaizanay mitombo amin'ny finoana. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Samoela. Samoela voalohany toko fahafito manomboka eo ny andininy faharoa ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hatramin'izany andro izany dia nitoetra ela tany Kiriata-Jearima ny fiaran'i Jehovah, dia 20 taona. Ary ny taranak'Israely rehetra nalahelo an'i Jehovah. Ary hoy Samoela tamin'ny taranak'Israely rehetra, Raha miverina amin'i Jehovah amin'ny fonareo rehetra tokoa àry ianareo, dia ireo hiala aminareo ny andriamani-kafa sy ireo Astarta, ka ampiomaniny ny fonareo ho an'i Jehovah, ary aoka izy ihany no tompoinareo, dia hamonjy anareo amin'ny tanàn'ny Filistina izy. Dia nanary ireo Bala sy Astarta ny zanak'Israely ka nanompo an'i Jehovah irery ihany. Ary hoy Samoela, Vorio ny Israely rehetra ho any Mizpa, dia hivavaka amin'i Jehovah ho anareo aho. Dia nivory tany Mizpa izy ary nanovo rano ka nandraraka izany teo anatrehan'i Jehovah. Sady nifady hanina tamin'izany andro izany izy ka nanao hoe, Efa nanota tamin'i Jehovah isika. Ary Samoela nitsara ny zanak'Israely tany Mizpa. Ary efa ren'ny Filistina fa efa vory tany Mizpa ny zanak'Israely, dia niakatra hamely azy ireo andrian'ny Fistina. Ary nony nandre izany ny zanak'Israely, dia raiki-tahotra izy noho ny Filistina. Dia hoy ny zanak'Israely tamin'i Samoela, Aza mitsahatra mitaraina amin'i Jehovah Andriamanitsika ho anay ianao, mba hamonjena anay amin'ny tanan'ny Filistina. Dia naka zanak'ondry mbola minono Samoela ka nanatitra azy ho fanatitra hodorana ho an'i Jehovah. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ho an'i Israely Samoela, ary nihaino azy Jehovah. Ary raha mbola nanatitra ny fanatitra hodorany Samoela, dia nanatona ny Filistina hiady tamin'i Israely. Fa Jehovah nampikotrokorana mafy tamin'ny Filistina tamin'izany andro izany, ka nampifanaritaka azy. Dia resy teo anoloan'i Israely izy. Ary ny lehilahy tamin'i Israely niala tamin'i Mizpa, dia nanenjika ny Filistina ka namely azy mandra-pahatongany tao ambanin'i Beti-kara. Ary i Samoela naka vato ka nanorina azy teo anelanelan'i Mizpa sy Sena, ary ny anarany nataony hoe Ebenezera, fa hoy izy, Efa novonjen'i Jehovah isika hatramin'izao. Dia resy ny Filistina ka tsy tafiditra tao anatin'ny faritanin'i Israely intsony, ary ny tanan'i Jehovah namely ny Filistina tamin'ny andro rehetra niainan'i Samoela. Ary ny tanàna izay efa nalain'ny Filistina tamin'i Israely dia azon'i Israely indray, hatrany Ekrona ka hatrany Gata, ary ny faritan'ireo dia nalain'i Israely tamin'ny tanan'ny Filistina koa. Ary nihavana ny Israely sy ny Amorita. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tsy mahafoy fa miaraka amintsika mandrakariva. Ny norenesintsika teo, Samoela voalohany toko fahafito andininy faharoa ka hatramin'ny faha-14, izay milaza fa nalahelo Andriamanitra noho ny fiaran'ny fanekena lasan'ny Filistina, koa nanao vavaka fototry ny fahombiazana tamin'ny fiantsoana an'i Samoela mba ho vonona handray izany ka hiroso amin'ny fibebahana marina. Izany ry havana. Izany ny zavatra mitranga eto. Vavaka fototry ny fahombiazana dia ny fibebahana marina. Niantso ny olona i Samoela mba tena hiverina marina amin'Andriamanitra. Ampiomano ny fonareo ho an'i Jehovah, hoy izy. Ho fanatanterahana izany dia ireto no atao, ariana ny andriamani-kafa. Dia indro fa narian'ny olona ny sampiny ka Jehovah irery no tompoiny. Andininy fahefatra. Ny fibebahana dia tsy fialana amin'ny ratsy fotsiny ihany fa fandraisana fanapahan-kevitra hanompo an'i Jehovah irery ihany. Ny vavaka fototry ny fahombiazana eto koa ry havana dia izao, dia mifikitra amin'Andriamanitra irery ihany, mifikitra amin'Andriamanitra irery ihany. Vao vita ny fanapahan-kevitra hiverina amin'i Jehovah dia tonga ny fitsapana. Tonga nanafika azy ireo ny Filistina. Vahaolana hitan'izy ireo dia fametrahana ny adiny amin'i Jehovah, dia ny fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Ny favahana sy ny fitalahoana nataon'ny zanak'Israely eto nitondra azy ho amin'ny fandresena. Ary hitantsika eto fa Andriamanitra mihitsy no nandray anjara mivantana tamin'ny adiny. Mampahatsiahy antsika ry havana ny teny amin'ny Eksodosy tokony 14 andininy 14 izany manao hoe, Jehovah hiady anareo, fa ianareo kosa hangina. Raiso izany ry havana. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny tokony hatao amin'ny alahelon'i Jehovah, ka ho vonona handray izany ka hiroso amin'ny fibebahana marina sy mifikitra aminy irery. Vavaka aminao izahay ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany, hihavaozanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary hay mijoro ho vavolombelonao marina sy hanompo anao ka tonga anay ho mpanompo matoky ny teninao sy hay hitia anao ka hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay. Hay hisaotra anao Andriamanitra mandrakariva ihany koa ary hay hitory izany amin'ny hafa. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavahanay fa mpanasitrana ianao, koa tohano ny asan'ny fitsaboana, atanjao ireo azom-pahoriana ka ampinoninao, tohano ireo marefo sy olona, ireo sahirana, vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharahanay, ny tokantranonay, ny fikasana tsara rehetra, peraka feno am-pelatananao. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay no anaovanay izany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompo anie hanisy lalana ny fonareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy amin'ny faharetan'i Kristy. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.